fantatr'izay niavian'ny Odoye. Tsy Malagasy ary koa tsy vahiny kanefa mandeha. Resaka ankizy. Tsy ampoizina akory. Indraindray. Toa manorisory. Fa na tokantrano. Na an-dalambe. Dinjany manakona. Odoye ô! Oviana no teraka ity? De. Dia iza no dadan'ity? O! Oviana no tonga taty? I. Iza no renin'ity? E! Gasy vazaha sa zapone? Odoy e! Tsy fantatra intsony mampihanahana na esoeso na fahagagana fa na ankizikizy ary misy lehibe dia samy mampiasa ny. Odoy e! Namoaka jean ny peta sy zefa. Odoy e! Alika voahitsaka lasa nilefa. Odoy e! Manao azafady e! Saka lazaina fa hoe manatody, alika lazaina fa vilany ity. Ny banga hono mikiky coco, mamo mizity misatro capot. Odoy e! Natao mariazy Fiffi sy Dada, ny alim-pandihizany be lambada, amin'ny fihetsika visa sadaikatra be ry papa sy mama. Odoy e! Kala mipaozy. Odoy e! Bandy miraozy. Odoy e! Za bogosy a! Odoy e! Sady misôsy. Sôsy angaha? Tenin-jatovo mba mahavariana ny Odoy e! Tenin-jatovo tsy maty kilolo kanefa. Madama nazeran'ny hoditr'akondro. Odoy e! Lanin'ny saka daholo ny trondro. Odoy e! Azafady e! Niady mivady Razafy eo atsimo dia lasa nisintaka nirimorimo. Nkizy nilaozana jereo ange ny hosina diky mamofona be. Odoy e! Kanefa kanefa dia tsy vazivazy, tsy nampodiana fa dia nodoazy, ry mademoiselle efa niseratserana, raha tara kely dia lasa ny toerana. Odoy e! Tandremo ny fo. Odoy e! Ianao ramatoa. Odoy e! Iry mampiresaka. Odoy e! Ity mampiesona. Esona angaha? Tenin-jatovo mba mahavariana ny Odoy e! Tenin-jatovo tsy maty kilolo kanefa. Toeran'ny bevohoka io re ry nama. Odoy e! Ka ny tompony tsinona mihanahana e! Odoy e! Manao azafady e! Tonga daholo ny be sy ny maro vao mikatokatoka be ny kiraro. Miditra tara ny sekretera dia mody fany ny direktera. Odoy e! Korana be ao anaty birao, ry Efrazy, ry Landy sy Bao, ry Zambolida dia eo koa ny sisa, avela ny hiasa dia mikapalisa. Odoy e! Tonga ny vadin'ny direktera dia mody fany ny sekretera, raha tonga ny vadin'ny sekretera mody snob ny direktera. Odoy e! Zaka raravona. Odoy e! Alika mitiavona. Odoy e! Ny rava ny mpiangona. Odoy e! Ny vady nanjavona. Tia mandainga. Nanjavona hoa. Tia mandainga. Mbô kôzy e! Tenin-jatovo mba mahavariana ny odoy e! Tenin-jatovo tsy maty kilolo kanefa. Mirozy madama fa tsy ramose an! Odoy e! Ilay ramose manararaotra mi-tourne. Odoy e! Manao azafady e! Samy mandeha dia samy mitady kanefa tandremo mivarina kady. Samy mandeha dia samy mahita, irintsika no samy ho tafita. Bon ça va? Ka raha mandeha dia miara-mitady ao anatin'ny tolotra sy ny tinady. Tanjon'izany amin'ny 2000, iry mpananjato, izaho mpanarivo. Dia za zany ahoana? Mahaiza mitady, mahaiza mitady ny odoy e. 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 Misy ordira dia misy mitsindroka. Odoy e. Iry mafy sofina be sady lingitra. Odoy e. Misaridrika amin'ny besinimaro kanefa ny vadiny saro. Mpiaro matetitetika no mifamaly, asio tapimaso dia toy ny soavaly. Odoy e! Dia gejagejao amin'ny falana hidy, dia mamorona lalàna sy didy, dia anao irery no tompon-tsafidy, raha manahirana asio lamboridy. Odoy e! Raha manahirana asio lamboridy, odoy e! Gejagejao amin'ny falana hidy, odoy e! Raha manahirana asio lamboridy, odoy e! Gejagejao amin'ny falana hidy, odoy e! vahiny mampihorohoro ny orera. Hafa faneno satria nogasina ny orera. Resaka ankizy Tsy ampoizina akory. Indraindray Toa manorisory. Na tokantrano Na an-dalambe. Dinjano manakona Orera. O! Oviana ny teraka ity? Reko ny lazan'ity. Ra, raha sanatria ka ose.